Topoko lasitopoko vavikatroka ny amin'ny valora ariva fotoana ny fampalalambo avao manolotra ny araba ary asaina ampanajana ianao tsy saraka fahita lavitra maty avy ao anatin'izao ora ny fampalalambo avao izao isan'ny hoentina amintsika amin'ny takariva ity ny famaranana ny hetsika goavana izay nikarakarainy ny antokotiko Madagasikara nisy ny fehi-kevitra nivoaka tao anatin'izany fa ny kevitra samy hafa ny hoentina izay ihany koa hoentina amintsika amin'ity andro androany ity ny fiatrehana ny fetin'ny Pentecote sy ny fahamailona samy hafa ny toromarika samy hafa ihany koa hoentina amintsika izay amin'ity andro androany ity ny fifandimbiasana eo amin'ny fitantanana ny orinasa Seimad nazahoana akony ihany koa izany manasa antsika araka ny fanambara teo anaraka ny fampalalambo avao hatramin'ny farany namafisin'ny sekretera jeneraly ny antokotiko Madagasikara na ny TIM nandritra ny famaranana ny zakabe ny TIM fa vonona tanteraka ny antokotiko Madagasikara hiatrika ny fifidianana rehetra eto amin'ny firenena raha antsika ato anatin'ity fanadihadiana ity moa ny ampahany amin'ireo fehi-kevitra nivoaka tao anatin'izany famaranana tamin'ny fomba ofisialy ity hetsika ity izay vonona hiatrika ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny fifidianana manaraka eo ny antokotiko Madagasikara notsindriny Dona Andriamaefaparana sekretera jeneraly ny antoko izany nandritra ny famaranana ny zakabe teny amin'ny Magrotanjombato androany vonona hifaninana amin'ny antoko rehetra anatin'ny fifananana masina sy ny fanajana ny etika politika ny TIM noresahana ihany koa nandritra ny kongresy ny fampandrosoana izay tokony hiainga avy any fotony fampandrosoana avy any fotony ilay antsoina hoe développement endogène na hoe on ground development no heverina antokotiko Madagasikara fampandroso aingana sy maharitra ny firenena nefa manamafy ihany koa ny antokotiko Madagasikara fa misokatra amin'ny mpamatsy vola avy any velany olombelona ny fototra sy ivony fampandrosoana ary ny asa atao rehetra le fampandrosoana maro lafiresahana na ara-toekarena tamin'ny tatitra natao teo na ara-tsosialy na ara-kultoraly na ny fikajiana ny fiarahamonina dia tokony mifanojo ampandroso izay olombelona ao anatin'ny tontolo iainany sy kolotsainany izany koa manao antsoava ary ny antokotiko Madagasikara ifanometanana ampandrosoan'ny Madagasikara tamin'ity zakabe 2024 ity dia niompana bebe kokoa tamin'ny fampandrosoana ny tanàna sy ny vohitra ary ny faritra ny adiefitra ka naparitaka nanomboka androany ny mapy communal tetika asa fampandrosoana maro lafy ampandrosoana ny tanàna no heverina ho tanterahana ary voaresaka ihany koa ny tsy fandriampahalemana ny olona mahafantatra mahay mahavita no atolotry ny tiko Madagasikara amin'ny fifidianana ary izay 3e izay dia tokony ho hita ihany koa eny anivon'ny commune ka apetraka ireo fomba fiasa eo anivon'ny fitantanana commune sy fampafandraisana andraikitra ny mponina rehetra eo anivon'ny tanàna tsy tokony hijanona ho fehi-kevitra fotsiny fa ampiarina ireo fehi-kevitra ireo raha nambaran'Andriamatoa Rajaimson Rakotomaharo izay nisolotena ireo filohan'ny antoko tamin'ny fandraisam-pitenenana mananteny izay fa tsy hijanona ho fehi-kevitra fotsiny izy ireny fa tena ampiarina tokoa areto izany avanareo tafakareo volona ny faminotana izany nosoritany manokana ny mahazava-dehibe ny fanovam-pamindran'ny antokotiko Madagasikara eo ihany koa ny fahavononan'ny antoko TIM hifandinika amin'ny antoko politika maro hita tena toerana tokoa moa ny lehiben'ny antoko politika filohan'androm-panjakana teo aloha ministra solombavam-bahoaka lo olona niara-niasa tamin'ny marika ravalomanana teo aloha